مش عارف سنة تانية سنة تانية je suis un serviteur de la République ari tuerna reti fa miasa ari fa manomboka mandraigny ndraiky zany no tuerna reny dia fantatro fa misy fiantoany ary misy fiafarany fa sady mahafantatra fa mbola betsaka ndraiky zay eoriny ihany koa mbola miandry ny tena dia mirary soa an'izay olona avita be misimisy kokoa no mivitako eo amin'ny toerana io ianao ve tsy mieritreritra hoe antony politika nareo ge mahafantatra misimisy kokoa noho ny PM naropanao gazety angamba ny amin'izany rohatra amin'izany satria fantatra roa tsara fa ao anatina vanim-potoana manahiranytsika zao ary nitenako dia araka ny andraikitra ma vice président national nivony mampara dia isany mpitondra ny hevitra rehetra ihany koa amin'ny fandresen-dahatra maro samihafa ka angamba ny mety misy alaim-panahy angamba ny sasany fa ny fandraisana zany fepetra zany dia mety ampiova lalana sy ny sisy fa aminay a dia ny tombontsoa amin'ny firenena ny zava-dehibe a ary miroso miroso atra antsika ka tany hoe misy tsy fanarana ve zany amin'nareo président tsy aloha izyde la république ngambany izy ny tsara antaninao za tsy manan'olo aminy fa izy antanira manan'olo mety nanova zavatra ve ny fanapa-kevitra tamin'ny conseil des ministres omaly manao hoe manalana ny andeha mato auguste andeha manana ene tampoka aminay aloha iny sady be de be ny nalahely nefa moa entina fo sportif re izy ny saina no mandinika batiny fo dia mitady vahaolana fona zay zay le izy